Ho an'ity andro voalohany fampielezan-kevitra ity moa fody ny teny tany katsaka be masoandro itos no ny fanomezan'ny kandida azo Andrianarivelo fotoana tamin'ireo mpombazy. Ity kandida ity izay nanamafy fa hitondra fanovana ho an'ny firenena ny tenany. Vola Ravoavy sy Stéphane Razafy-Manjemby. Hitondra fanovana tena izy ho an'ny firenena no fanamby apetraky ny kandida ajo Andrianarivelo ary nasehoany nandritra ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fampielezan-keviny ny fahavonona ny hitondra fanovana eto amin'ny firenena ary mitaky ny isian'ny firaisan-kinan'ny malagasy ny kandida laharana fahaenina ajo Andrianarivelo. Tsy anaika atao fitaovana tsony tsika tanora. Tsy anaika atao toetra fiakarana tsony tsika tanora. Tsy anaika oentina mankany fiovaovana tsony sika tanora sika menakavy fa ho ampiseho atsika ambaratsika lazaitsika amin'izao tontolo izao fa isika malagasy miara-mianga no antoka no avy ny firenena ity. Mila mirahina ny malagasy, mila fametanana ny malagasy. Aprofitanareo amin'izany ray aman-dreny tonga maro be ireo. Iady tsy mba manavakavaka. Malagasy miara-mianga tsy mba manilikiliko. Satria isika menakavy izao mifanatrika izao natao hoe malagasy mahavita n'ity firenena ity. Ka dia manao antsoavo antsika. Mananga ny feon'ny fitiavan-tanindrazana amintsika tsirairay avy. Fa rehefa vonina ianareo say izay. Miroso ianareo zay tsy maintsy eo aloha foana ary tsy maintsy mandresa isika menakavy afaka mandrakoa. Ny fampandrosoana izay nambaran'ity kandida ity fa antoky ny fihavanam-pirenena ary nanamafy ny tokony isian'ny fitovian-danja eo amin'ny faritra, ny tokony hitovian'ny vintana eo amin'ny malagasy ahafahana mampandroso ny firenena ny kandida ajo Andrianarivelo ka napetra ny laharam-pahamehana ny fanaovana ho maimaim-poana amin'ny fanabeazam-pirenena amin'ny ambaratonga fototra sy ny ambaratonga faharoa. Tsy tokony hisy tsony atao ankilabao ny zanaka malagasy. Tsy tokony hisy tsony atao ankilabao ny mpandraraha malagasy. Tsy tokony hisy tsony atao ankilabao faritra rehetrarehetra eto amin'ny firenena. Fa tsy maintsy miara-mianga ireo zay no mahatonga ny fihavanana sy ny fampandrosoana ny firenena ity. Ny talen'ny fampelezan-kevitra firenena Richard dia nampafantatra tamin'ny mponina ny momba ny kandida ajo Andrianarivelo. Iza moa io hajo Andrianarivelo io, iza moa io nahara fahaenina io. I hajo Andrianarivelo dia valo efapolo taona androany manambady mananjanaka telo mianadahy. Nahavita fianarana tany ampita manampahaizana. Hitatsika tanora amin'izany fa olona mendrika hitondra an'ity firenena ity. Maro olona lalovany natany amin'ny sehatra tsy miankina, natany seha-panjakana ary hitatsika rehetra natao. Maro ny foto-drafitrasa natsangany eran'ny Madagasikara. Noho izany nahatonga azy, nahatonga ny namana rehetra, nahatonga atsika hiaraka notrina azy sy hampiakatra azy amin'izany toeram-boninahitra zany mba hahatonga ny Madagasikara ho sambatra. Ka manainga atsika mba hiara-iainga ao anatin'ity fotoana farantaona ity mba hifidy azy. Mpanao politika maro eto amin'ny firenena no tonga nanotrina ny kandida ajo Andrianarivelo. Anisan'ny tazana teny tany katsaka hitosany Prime Ministra teo aloha Emmanuel Rakotovahiny, ny ministra teo aloha ny vice amiral Hippolyte Ramarson, ny profesora Ralson Roger. Nanainga ny mpifidy anara-maso lisam-pifidianana sy ny ao amin'ny birao fandatsaham-bato ny kandida laharana fahaenina ajo Andrianarivelo
nambara fa io ihany ny fototra mampadio ny fifidianana. Ny rarainy koa ny candidat 3 ifaninana ho filoham-pirenena hanao lalao madio ny candidat azo andray ny Anarivelo.